Mivoaka mankany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ariliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Inona izany ilay tena mampifantoka be an'lah ao anaty gazety ao e? Ty vononolona etsy sy eroa ty lesy a! Aiza ve ka lasibatra daholo na zaza na olon-dehibe na olona efa nahazo taona. Jereo lahy nge oa ry ty lohatenina gazety ty e! Ao e! Vehivavy lehibe iray indray no hita faty teny amoron-drano ny alahady folakandro teo. Nahitana marika hafahafa ny lamosiny. Hum! Nahitana marika hafahafa hono ny lamosiny. Ie! Marika toy ny natao tamin'ny fera rouge hono. Izany hoe natao tamin'ny vy mamay e! Toy io amin'io sary io. Ao e! Ohatran'ny hoe tarehimarika sivy nasiana tandrony izany nge ilay izy e! Avy eo nifaritana faribolana. Tena efa nivadika biby mihitsy lesy ny olona ankehitriny ka! Marina e! Olombelona ohatran'ahy izao ihany ve dia hovonoiko? Sady tsy hay hoe inona marina ange ilay tena antony e! Na inona letsy antony na inona, tsy misy hanome alalana olona iray haningotra an'izany mihitsy ah! Eny fa na dia io mpamono olona misary-tava io aza ve hozy izy ialahy dia tsy mendrika ny hovonoina an? Inona izany ny ataon'lah raha ohatra ka tratran'lah izy ka? Dia ohatra hoe kay naman'lah ihany? Aza mampime eo koa letsy ah! Raha voasambotra dia atolotry ny manampahefana koa, ary tsy hamelako raha tsy mibaby ny heloka nataony sao mihevitra hanao famaina fotsiny eo. Ny eto an-tanàna foana mbola anjakan'ny kolikoly sy ramatahora. Ka tsy hamelako e! Na ny namonoany an'ilay tovovavy efa sisam-paty tany amin'ny hopitaly fotsiny aza ve? Ilay nandrenesana voalohany indrindra momba an'io mpamono olona nisaro-tava io ve? Ie! Mino aho fa izy no nanapitra ny ainy. Mety hoe nandehanany teny na nampanirahany olona. Satria ange hono efa nahavita niresaka tsara sy nitantara ny nahazo azy ilay tovovavy e! Nefa tampotampoka teo dia hoe maty. Ee, izay koa no reko tamin'i Viviane. Nga tokoa moa ialahy mifandray amin'i Viviane ka? Aa, sendra namangy olona teny amin'ny hopitaly aho nitafahoana izay e, dia niresadresaka. Fa mba efa manao ahoana tokoa aloha ny fifandraisan'ilahy sy Viviane ireto e? Manahirana letsy a! Mety tsy hisy fanantenana intsony angamba ny aminay. Zao ihany angamba no mety. Inona ary ity manary toky be ity e? Oay, efa tonga eto an-tokotanin'ny orinasa isika fa rindresaka teto fotsiny lesy tsika mijam. Ndao ary hiasa e! Ary tsy taraiky mihitsy ireto mpanao gazety ireto. Vaovao vao nitranga omaly alahady atoandro dia efa miseho anaty gazety sahady ny alatsinainy maraina. Hum. Amin'io na ny zavatra tokony ho hoe confidentiel amin'ny ankety aza tantaraina ao daholo. Marina mafy raha tsy mihorohoro indray ny mponina an-drenivohitra hamaky an'io. Ilay nahavanon-doza amin'io tsy mety tratra. Efa manao an'izay fara heriny ihany ato ny ekipako fa humm tsy nahita mangirana. Nefa izao commissaire efa hitatitatitra eo indray. Ny fantatra aloha hatreto dia misaro-tava ilay mpamono. Ary mamela marika toy ny natao tamin'ny fera raozy amin'ireo olona novonoiny izay hita faty moa izany. Hum. Moa ve tsy mitovy amin'ny raharaha nahafatesan'i Mity zanako vavikely ihany? Tsy nahitana mangirana. Raha tsy izaho angamba ny inspecteur nandray an'ity affaire ity. Mety efa ela ity no classé na affaire non élucidée. Dimy taona namadibadihako ny dossier sy ny tsongo lohako tsirairay ny piste possible rehetra fa ee. Tsy nisy vokany e. Indrisy mantsy ary mety keliko. Dia lany aty am-piasana tokoa moa izany ny fotoanako. Toy ny hoe tsy ampy anah ny adiny valo ijanonako aty fa dia mbola nampiana heure supplémentaire indray. Eny e, hody moa dia iza no hitsena anah ao? Ny reny sy ny anim-panabavy matin'ny lozam-pifamoivozana tao anatin'ny iray mipi-maso. Ny vady nandao. Efa mifiry tokoa aloha izao e! Oay! Efa ho amin'ny sivy ora sy sasany marina, tena taraiky be aho. Marina mafy raha hisy fiaran'ny personnel afaka hanatitra intsony ao. Allô? Ahoana letsy Dylan a? Tsy nafaran'lah angaha le voiture personnelle hoe mbola misy olona tokony aterina aty? Oay le ty e! Hay tokoa moa! Azafady lesy fa tena adinoko a! Elah koa ange niteny hoe mety amin'ny sivisivy ihany elah vao hirava e! Ora farany isan'le fiaran'ny personnel mihitsy nefa de zay no tsy nahataitra anah. Ein moa elah nirava taraiky e! Fa nga tena be asa be mihitsy tao e! Tch! Mahalaina koa letsy aho hody ny tena marina a! Inona moa izany fa tsy maintsy hitady taxi indray izany? Tena miala tsiny letsy e! Ao fandefasako numéro ana taxi fandehanako lah. Ok merci letsy a! Tena mangina dia mangina aty ivelany aty. Tena zara raha misy fiara mifamezivezy. Quartier résidentiel koa moa no misy ny fiasanako. Iny eny fa tonga ilay numéro-na taxi nolazain'i Dylan. Aleo anontaniana rehefa avy eo raha mbola afaka maka anah izy amin'izao ora izao. Aleo aloha handeha tongotra kely dia ery amin'ny arrêt ery miantso. Koa izay. Ary misy olona mivoaka ange avy tao ambadik'ilay tamboho ery aloha ery izany e. Dia iny izy fa mitodika aty amiko sady mijajirika mandinika ahy. Lehilahy ary io sa vehivavy? Manao akanjo mainty ambony ambany. Le amboniny lava ohatry ny manteau, mainty ihany koa ny kirarony. Ny endriny indray tsy hitako tsara fa ohatran'ny misy saron-tava sa inona? An? Ary mitazona zavatra ange izy izany e! Marina mafy tsy antsy maranitra iny an-tanany havanana iny. Dia iny fa sady manatona moramora izy no akasiny amin'ny tamboho ilay antsy. Aa! Tena aleo asiana fiverenana ka! Iza koa no anatin-doza eo? Iny fa nanaraka ny diako koa ilay olona misaron-tava. Aleo hamindra malakilaky. Te, tena manenjika ity marina. Ho eto ara-tongotro. Inona no afahako miaro tena aty? Tsy misy afa-tsy ity stylo ity. Ary lasa aiza izy teo? Tsy hita. Mety niverina angamba rehefa novereziko lavitra. Ah, aleo antsoina haingana ilay taxi sao fatifaty foana aty ka. Oay! Oay! Iza koa ity niseho tampoka teto aloha teto ity? Te, tena olona misarona. Kay! Maty aho! Nitsatohan'ny antsy ny kibo. Maty aho! Kiboko! Ah, fa iza loatra ary ity olona ity e? Mivoatra sy marary ny kiboko nitsindroniny teo fa fa mbola tsy nampalemy na nahasafotra anah kosa aloha e. Kay! Ary aleo amin'izay asiana fitsoahana dia mbola dia mbola afaka ka. Kay! Maty akiboko. Tsy tsy mety mijanona koa ny rà. Kay! Malemy ah! Ah! Aiza izany? Sady tsy afa-mikofoka fa toy ny natsofoka tamina toerana tery tsy ahafahako mihetsika izany. Ary inona koa izany mandeha any izany? Ary mamafy izany. Aleo mihitsy aloha hiarina fa ohatry ny mihoaka ange za zany e. Kay! Kay! Maharary ahy zany aty. Maizina be ny manodidina. Fa aiza ary ahy e? Ah! Zay vao tsaroako. Ilay olona nisaron-tava saika hamono ahy. Tafatsoaka rehefa avy notsatohany sy namely azy. Izay no tsaroako farany, dia izao indray. Izany hoe safotra tsy nahatsiaro tena ange izany aho dia nianjera tato amin'ity canal fandehanan'ny rano ity e. Dia mety hoe izay ve no tsy nahitany anà sy tsy nahitan'ireo olona mety nandalo anà teto koa? Amin'ny firy ary izao e? Oje, vaky ary kay ilay famantaranandroko. Ny finday-ako tsy hitako hoe lasa aiza. Hum, mety latsaka tamin'ilay sahotaka teo angamba. Dia inona izany no atao? Hum, mankany amin'ny hopitaly izao no tokony hataoko faran'izay haingana. Tena mihosin-drà tanteraka mantsy ny lobako. Oay, misy bus mandalo iny. Tena aleo enjehana haingana sao mba afaka mitondra. Ny orana rahateo koa manomboka mirotsaka. Eh! Eh! Mba andraso re azafady e! Fanjanona. Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.